Tsika tsy mieritreritra an'ilay izy an, fa tena matetika manengany very entana ry zalahy le mpanondrana harem-pirenena ireo an, ary vola be tsy toko tsy forohana no manengany very. Resaka volamena 73 kilo tratra tany Afrika Atsimo. Vola anie zany e. Vola ke zany manina zany. Tao ny fika fanaovana inona moa zany kolikoly avo lenta niaraka tamin'ny Romy Voos any Angleterre. Tavelana anankiray, tavelana anankiray fa atsy mbola mihodina mihodina. Inona koa? Tamin'ny herinandro ity hoe tratra tany Tanzanie indray koa ny bois de rose 22 conteneurs. Vola anie zany, vola anie zany. Manina ingana. Very vola. Dia aza firy kilao moa le volamena tany Comores zareo? Tsy hay na firy kilao. Fa raha dinihanareo zany rehetra zany an, tena mba niangany ihany zalahy. Mba niangany ihany. Zany hoe be dia be ny aondrany tsy tratra. Ah, ny aondrany tsy tratra. Hay mbola nisy vato be koa iny aondrana tany Dubaï iny tratra. Fa na izany ara, maharary ihany. Ny tena ary ialana millions maromaro efa maharary. Entina amina milliard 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 manina anganina. Hay dia tsy maintsy mbola morona. Ary indrindra indrindra le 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 vola very eo ihany fa le asa be. Jerenareo fotsiny zao ohatrany hoe ny ny bois de rose 22 conteneurs zany. Henjana zany an. Henjana zany. Tsy maintsy manakarama olona mikapa an'io any anaty ala any. Ary ireo olona ireo tsy maintsy araha-maso ireo an, sao dia misy maka sary, sao dia misy manontsana, sao dia inona, mety ambenana amin'ny basy mihitsy ireo. De toute façon moa ny izay manontsana an'ireo aloha dia tsy maintsy tifirin-drahalahy zay zavatra sûr. De tapahana le bois de rose anaty ala fa famoahana an'io bois de rose anaty ala io mavesatra be nge le izy e. Avoaka amin'ny arabe, ampidirina anaty camion. De karamaina daholo zany rehetra zany an, ny camion. De avy eo mitondra an'le izy any amin'ny anatin'ny conteneur any amin'ny port any. Tsy hay na avoakan-dralahy aiza moa le izy, tsy hay na avoakan-dralahy aiza fa ny douanier zany tsy au courant, tsy au courant mihitsy ary tô tô lasa tsy hay tsy hay ein. Fa vola be koa no omena ny douanier hamoaka an'io zavatra io satria zany zavatra zany an, afenina daholo nge zany, afenina daholo zany, tsisy maheno mihitsy zany fa vola ankararahana daholo, vola be daholo zany an. De avy eo Ahoana moa ny ahafahan'izany 22 conteneurs zany amin'ny sambo? Sambo ngeda anie zany e, misy sambo ngeda be feno conteneur miala amin'i Madagasikara, tsisy manifeste, tsisy mandalo taratasy ery amin'ny capitainerie, tsisy ordre de tsy haiko inona daholo ny ilaina amin'izany rehetra izany, resaka. Déclaration douanière rehetra rehetra, marobe daholo zany rehetra zany, zazana eo zany vola daholo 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 hatramin'ny manapaka an'le hazo any, hatramin'ny mampiditra azy anaty camion, mampiditra anaty anaty conteneur, mamoaka an'izy ao, vola daholo, ny aloha vola daholo zany, tsisy mikaozikaozy daholo zany, mivoaka. Na ohatr'izany le le volamena 73 kilao, mivoaka amina jet privé, an'iza le jet privé? Hofainy ireny, omena vola ny ny olona inona moa zany ny iranianina eny, ny zandary sy ny ny inona moa zany ny ny police-n'ny aéroport, ny observateur, omena vola daholo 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 zany rehetra zany mba ahafahan'ny volamena 73 kilao mivoaka, nefa ohatrinona moa zany volamena 73 kilao zany hoy zareo, raha ny gramme iray amin'ny volamena ohatrinona? Ny aty ny gramme iray amin'ny volamena any amin'ny 56 euro, izany hoe efa ohatrinona zany efa efa ho tafakatra iray tapitrisa zany zany efa kely tsy tafaran'izany iray tapitrisa ny iray gramme, nefa aty 73 kilao 3700 kilao. Ohatrinona loatra zany ry zareo, ohatrinona loatra zany zareo fa de very nandamoaka nandamoaka satria ny olona any ivelany Tsy azonao anaovana gaborara ankoatra an'i Madagascar. Madagascar anie fanjakan'i Baroa e. Aa tsy fanjakan'i Baroa fa i Baroa mihitsy no manao an'io zavatra io fa tsy heno mihitsy aho. Tsy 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 fantatro tsy tsy kobo mihitsy aho hoe iza no manao an'izany rehetra izany e, tsy kobo a. Tay be tay be tsy concerné, tratra ny volamena ry. Tratra ny bois de rose, tratra i iza moa i i maninona voaosy misy teo, Romy voaosy ary tratra, misy tsy concerné mihitsy, tsy tsy au courant, tsy au courant, tsisy resaka fa manenganina any, manengany very vola manengany any. Angamba raha vao tratra ireny ka ny raha vao tratra any andafy dia tazomin-drahalahy any iny, mbola misy ankety sy ny toa et tout. Fa ny le tena le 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 inona moa zany ny tena lohan'ny mpisorona amin'io zavatra io zany an tsy tsy voarohirohy satria any ambany any daholo manenganina fa na izany ara le vola be narotsaka tao mety alahelom-bahoaka ihany angamba mampinana ambany an-dralahy aminazy io tena alahelom-bahoaka Amina miliara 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 maro a! Very vola foana very vola foana ah lele zao zao de mbola hamorona indray very conteneur bois de rose 22 conteneur zany a de mbola firy volana indray zany hanomana indray hanapaka hi-organiser ny rehetrarehetra zany tsy tsy aman-taonany mihitsy vao vita zany fa zany hoe tsy maintsy mitady vola hafa indray ny hanaovana investissement fa manenganiny aloha de manenganiny. Tay be le revy tany Luxembourg sy Belgique teo a. Reny zoky zany e. Efa mitovy be mihitsy. Makafoka be, tena makafoka. Tena makafoka. Tay be koa ny revin'ny gasy any Luxembourg surtout a. Ah. Dia tena hoy aho hoe mba hitsotsotra haka rivo-dranomasina kely aho zany androany dia rahampitso dia miverina Suisse any. Fa ny olana fotsiny a, voatery tsy maintsy aty amin'ny aéroport-n'ny iza moa Köln zany aho maka ny avion. Mahay mirevy sûr. Tsy tsisy vazony, tsisy vazony. Tsisy vazony. Raha mba nisy rano nangivy zao taty a. Nahazo fahasoavana tamin'ny pasitera. Eto aho io zany zao. Manaova vary amin'anana. Hevitra mety zao zany a. Vary amin'anana miaraka amin'ny sakay. Teneno andefasana Ambodivoara. Le Ambodivoara zay a. Tena mety amiko zay a. Tena mety amiko. Plaisir tsy misy farany. Manao raha mba mijanona. Plaisir tsy misy farany ihany koa toa raha mba mijanona. Maro be ny zava-tsoa azo amin'ny fampitan-kevitra ao. Mankasitraka ry Raharison Jacqueline, Jacquelin. Mankasitraka e. Nga tsy mangatsiaka Barcelone zao? Ah, tsy mangatsiaka. Zao ara, zao ara en Allemagne ara. Tena mafana be. Ny za zao nitondra nitondra akanjo manteau be fa fa tena mafana. 5 degré, 5 degré teo fa mafana. Tsy haiko na za anatin'ny anona fa aa milay e, ianareo mandeha avy ao antrano mandeha tongotra aty amin'ny tanàna. Aa tsy tiako le mandeha avion, mandreraka be le mandeha avion an, reraka aho. Raha raha ohatra hoe vetivety tamin'ny train zao nakany. Barcelone dia nandeha train fa reraka be ary reto mandeha avion fa sûr sûr daholo fa raha hariva rehefa tonga any Espagne indray zany no miresaka. Sûr e.